Ampiarina sa kosa kehitriny dia ny rafitra sy ny fototra-drafitrasa fitantanana ny diky sy ny fako ao amin'ny kommune Tanjombato Omaly no nidina teny an-toerana teny amin'ny fanidinana ny kommune sy ny mpiara-miombin'antoka. Fanadihadiana avy hatrany. Ovaolana eo amin'ny sehatry ny fanadiovana sy ny fidiovana dia misy ny tetikasa antsoina hoe alisota ka isan'ny misitraka izany ny kommune Tanjombato. Arak'izany dia miverina miasa kehitriny ny tompo fanodinana ny diky sy ny fako amin'ny fokontany andafy atsimo kommune Tanjombato ary nidina teny an-toerana ny tsidika ity toby ity ary nanao ny fandraisana ara-teknika an-tsena vaovao an-toerana ihany koa ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miombin'antoka Omaly. Ity toerana ity dia entina ataontsika hoe miara-miasa any amin'ny ataontsika resaka fidiovana manomboka zany any amin'ireo tokantrano avy zany dia efa tsy ho very ny zavatra malotony zareo fa ho entina atao ity toerana ity avadika ho biogazy. Izay ny zava-dehibe androany niaraka tamin'ny fitokanana ny fandraisana teknika ny otsena izay ataontsika ireny satria tsy maintsy arindra sy alamina zavatra rehetrarehetra fa antsika eto anivon'ny kommuna tsy misy mandeha ila amin'ny fandrindrana ny fiarahamonina mirindra. Izay ny zavatra nisy androany dia zareo avao amin'ny ONG grety ny anazavanareo ny ataontsika hoe araka teknika mikasika nyreo ouverturany ity station ity. Tsy indriko kely fotsiny fa manampy be ho anay eto anivon'ny kommuna fisiny tony fototra-drafitrasa sy tetika azy tony satria tsy mijanona eto anivon'izao fotsiny fa mitatra hatrany any resaka fahadiovana dia any ataontsika hoe pré-collecte na déchet zany ny fako dia io fako io koa dia misy ifandraisany amin'ity zavatra atao ity satria any amin'ny farany any amin'ny rehefa tonga hoe fotaka dia rahafo le fako iny indray zany avatia composta dia ifotaka io koa mbola hanampy afangaro amin'izay fako izay mba zezika afaka ampiasain'ny tantsaha anatsarana ny vokatra izay ataon'zareo. Miara-miasa amin'ny kommuna amin'izao tetikasa goavana fanodinana ny diko lasa biogazy izao sy ny fanodinana ny fako lasa zezika ny ONG grete amin'ny alalan'ny tetikasa alisota. Izay asa ataon'ny ONG grete izay dia ray amin'ny tetikasa hoentin'ny ONG grete ny tetikasa lizota. Ny tetikasa lizota dia miasa miresaka miainga any amin'ny fanangonana ny diky isatokantrano sy ny fako isatokantrano dia mandra-patonga any amin'ireny diky sy fako ireny ho azo ahodina. Tetikasa lizota ho an'ny eto Antananarivo dia miasa amin'ny kommuna Tanjombato izy kommuna Ambohimangakely dia ny kommuna Ampitatafika. Ny mpamatsy volona ny ONG grete ao anatin'ny tetikasa lizota dia ny ville de Paris, ny AFD, ny Grand Lyon, dia ny France Town. Tafiditra amin'izao tetikasa izao ny fanangonana ny fako isan-tokantrano sy ny fanasivana an'izany ary ny fisiny ny gabone manara-penitra amin'ny vidiny mirary ary ny mpiasa ny fanina manokana no vidange na gabone efa feno ka avadika ho entona. Ny kommune Tanjombato dia manentana hatrany ny mponina amin'ny resaka fidiovana sy fahadiovana amin'ny alalan'ny rafitra ho aminy sy atao hoe eau assainissement et hygiène mba irindrany izao tetikasa izao.